Tsika Bekily eto, allo allo tsika eto Bekily Androy, araka ny vaovao malaza amin'izao fotoana izao moa zany dia niova fo i Mopera Damy, i Damy Filiantsoa izay kadida numéro deux, lasa nivadika tgv zany hono izy amin'izao fotoana izao, ary mandeha koa ny feo fa ho tendreny izany hono ty Tatandrazamarika mba hiara hitondra aminy, zany hoe nomeny place zany ty Tatandrazamarika. Ka amiko manokana zany dia vaovao mahafaly izany. Raha ohatra ka marina izany dia miangavy antsika vahoakan'i Bekily amizay mba ho tony ary hilamina amizay tsika satria ny antony nampigrevy antsika anie dia ny zanakitsika tsy nahazo place fa olo hafa avao ny mitondra ty tanàtsika toy ka raha ohatra ka efa i Marc Tatandraza zany no hitondra ao am commune ao mahazo place am commune ao de milamina zany tsika eto Bekily tony tsika fa raha ohatra ka tsy marina zany vaovao zany dia mitohy ny tolona ary mbola manao grevy tsika ary amizao sabotsy ho avy zao tsika dia mifanao fotoana tsika vahoaka any Bekily manontolo commune 25 fokontany dia mivory Eny amin'ny lapan'ny kaominy tsika, eny amin'ny lapan'ny tanàna, mitondra sora-baventy tsika rehetrarehetra. Itsika dia tsy hanahaka an'i Marc Ravalomanana zay kanosa lahy, tsy hanahaka an'ireo mpanohatra zay kanosa lahy, matahotsy amin'ny grevy, matahotsy boma lacrymogène ary matahotsy zandarma. Hitantsika zany tamin'i Roland Ratsiraka raha vao nimenasevana fotsiny zandarma tonga dia efa nitsirikifotsy ity Roland Ratsiraka. I Rivo Rakotovao tsy hita popoka intsony ary ny kandida Siteny tao Toliara tao moa dia iarahantsika mahita fa dia nitsirikifotsy dia tsy hita popoka intsony ary iarahantsika mahita koa ity i Tojo Ravalomanana dia tsy hita popoka. Izany ny manaporofo fa tena kanosa ianareo mpanohatra fa tsy asarasara fanjakana zany hoe hery famoretana, tegna zao letia refa tena mi combat tsy matahotsy zandaro zany e, hitanao Tatandrazamarika io mi combat am zandarma, hitanao zany combat tam zandaro vakivaky aby masoko io vaky aby vavako io, zany lehilahy refa mi combat sahy mijoro, vonona mi combat mi amoreg fa tsy manahaka anareo matahotsy lacrymogène, matahotsy basy, vao mipoa basy raika avao ty Ravalomanana tonga defa ay ay ay, zany raha natao Ravalomanana marika hita fa tena kanosa lahy. Kanosa mianakavy, kanosa ny ray, kanosa ny reny, kanosa ny zanaka, nareo mianakavy rangah ty tena kanosa fa Tatandrazamarika rehefa mijoro tsy mba mihorohoro, rehefa mitsangana tsy mba mitrambina, rehefa mihetsika tsy mba mihemotsa, rehefa miroso tsy maintsy mandroso! Tatandrazamarika raha ohatra ka tsy mahazo pilasy dia tsy maintsy amin'ny sabotsy ho avy eo amin'ny lapan-tanàna ny fotoanantsika mitondra sora-baventy. Mankasitraky ny heno video. Veloma tompoko!